Wachiam ni brown ni fresa mun pirinina indray sika anio. Ni panao gazety matetika no tena manantona ny brao. Noho izany, nisy ny atrikasa fampiofanana, fifampizarana traikefa ary fifanakalozakevitra natao ho fanamafisana ny fifandraisana sy ampahomby ny asa. Fiarahana amin'ny mpanao gazety izay manana anjara toerana lehibe eo amin'izay le hoe fampafantarana ny olom-pirenena amin'ny mahazava-dehibe an'izany fandraisana andraikitra mahakasika ny tetibola sy ny atao hoe ny fahany rehetra mihitsy miditra an-tsehatra satria fantatrintsika fa ny tetibola ny fototra rehetra ahafahana manao ny asa ka izay indrindra ny antony nahatonga ny fifanakalozana eo amin'ny firaisamonim-pirenena sy ny mpanao gazety ahafahan'ny roa tonta hitovy fomba fijery sy hifandrimbona ara-teknika ahafahantsika mahatratra amin'izay le hoe fampandrosoana hifarombonana ao anatin'ny mangarahara eto Madagasikara izay. Fantatrintsika tsinona fa na ny mpanao gazety dia mila vaovao ara-potoana sy marina ahafahany mampita an'izany amin'ny olona rehetra, ny firaisamonim-pirenena ihany koa izay atao hoe ahafahany mitondra tolo-kevitra sy manao ny fanabeazana ny olom-pirenena dia mila andreo atotam-baovao ara-potoana sy marina ahafahany manao an'izay andraikitra izay. Ho anay eto anivon'ny firaisamonim-pirenena efa nisy hatrany moa ny fiaraha-miasa sy ny fametrahana andreo le hoe fomba fiaraha-miasa satria araka nylazaiko teo hoe na ny firaisamonim-pirenena na ny mpanao gazety dia manana andraikitra hitondra vaovao eo anivon'ny olom-pirenena sy anao fanadihadiana amin'izay atotam-baovao azony. Izany hoe samy mila an'ireo atotam-baovao na ny mpanao gazety na ny firaisamonim-pirenena ahazo vaovao marina ara-potoana ahafahany manadiady sy mampitany izay amin'ny olom-pirenena. Ny paikady hatramin'izay angambany dia ny fifanakalozana sy ny ataoko hoe ny fametrahana ilay fifandraisana ho ara-teknika ahafahana mitovy ny fomba fijery sy ny atao hoe lalatsaina rehetra amin'ny fanatanterana ny andraikitry ny isan'ambaratonga ny avy. Mipetraka ary ny fia deuxième mana ny fampandrosoana hifarombonana sy anaty mangarahara ny Madagasikara. Izany dia hialana amin'ny gabiraraka miainga eny anivon'ny biraobokontany hatrany amin'ny birao faratampony. Rehefa tsy mangarahara ny fitantanana dia inona ny mikorotana? Mazava ho azy aloha fa tsy misy ny fifampitokisana. Raha milaza mahakasika ny tetibola isika dia misy fomba fiteny izay hoe les bons comptes font des bons amis. Rehefa mazava mirehetra ny atao hoe raha eo amin'ny lafiny fitantanana ny fiainam-pirenena na ty anivon'ny nasionalina ny an'ny fotony dia fantatrintsika fa misy ireo fidiram-bola ampiasain'ny mpitondra dia tsy inona fa ireo hetra dia manana anjara toerana lehibe amin'ny vola kirakirain'ireo mpitondra ka izay indrindra ny hoe raha vao tsy mazava mivahoaka ny fandehan'ny fandanim-bola araka ilay lazaiko teo hoe manomboka any amin'ny famolavolana sy ny fampiarana ilay tetibola ary ny fanjohiana an'ilay vola dia isy ny atao hoe fiemorana eo amin'ny fitondrana tsara tantana na le hoe bonne gouvernance amin'ny akapobeany. Tsy ny firaisamonim-pirenena sy ny mpanao gazety ihany anefa no tokony hahifandray sy hiara-iasa fa eo koa ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena mba hisiny ny mangarahara eo amin'ny seham-pitantanana. Ataloha ny mpanao gazety sy ny olom-pirenena dia ohatrany mifanalavitra. Mampatahotra mihitsy izany mpanao gazety izany satria ohatrany hoe hitoroka raha vao sendra mba milaza vaovao izany a ny olona. Ka amin'izao fotoana izao dia tokony hialana omena fahalalana ny olom-pirenena ny olon-tsotra izany hoe ny mpanao gazety dia miara-miasa amin'ny olom-pirenena rehetra ary vao mainka koa ary miteraka fampandrosoana ho antsika ny fiarahamin'ny olom-pirenena tsotra sy ny mpanao gazety amin'ny fitorohana na filazana vaovao marina. Raha amin'ny fangarahana kosa no lazaina dia misy an'ilay fitenenantsika malagasy manao hoe ny ahiahy tsy havanana. Iny tompoko dia soatoavana malagasy ka mila ezaka be izany ny mpitantana
na au niveau ni commune na au niveau ni district aty ambony aty amin'ny Birao fohy be a mandrisika mampafantatra ny olom-pirenena izay andraikitra tokony ho raisiny mitarika amintsika amin'ny fahazotoan'ny olona mandray andraikitra amin'ny fandoavan-kehitra ohatra hoentina manao asa iombonana ho amin'ny fanasoavana ny tanàna misy antsika tsirairay avy na ny kommuna misy antsika tsirairay avy. Teto dia samy nahatsapa ireo mpandray anjara ny mahazava-dehibe ny hetsika tahaka izao. Tokony alalan'ny fitantanam-bola tokoa ny olom-pirenena. Saingy eo amin'ny resaka mangarahara raha ny fahitako azy satria mitantana fandarana antsoina hoe émission interactive izay. Rehefa miditra lalina anatin'le antsipirihany izay dia lasa ohatra ny very ilay olona lasa tsy liana indray izany. Mila salasalaina ihany izany ilay zavatra mpahafantarina ny vahoaka raha ny fahitanay azy any anatin'ilay zavatra efa iainana. Ilaina dia ilaina ilay satria mila mifankahazo ny resaka amin'ny mpanao gazety, ny anao manjery sy ny zareo amin'ny fiarahamonim-pirenena izay tiampitan'ireny afatra fanairana tatitra sy zavatra ilain'ny vahoaka ireny. Dia mila mampitovy ny fomba fijery sy hoe makaiza sy makaiza moa ireny atotam-baovao izay omen'izy ireo ireny. Tena ilaina ny fangaraharana amin'ny fitantanam-bolam-panjakana satria volam-bahoaka no ampiasaina, ny vahoaka mandohoetra no ahafahana manao ireo tetikasa izay ataon'ny fanjakana ankoatra ny famatsiam-bola avy any ivelany moa izany. Ary isan'ny mazava-dehibe azy dia satria ny fananana iombonana sy ny soa iombonana no ampiasana ireo volam-panjakana ireo, ka izay iombonana izay no maha-kommune ny kommune, no maha-faritra ny faritra, no maha-firenena ny firenena. Raha tsy misy izany izay iombonana izay dia tsy firenena isika. Mazava-dehibe ny fisian'ny fiarahamonim-pirenena aloha dia rehefa hita fa misy mandringa ireo fahefana izay natao hoe tokony apisy autoregulation, zany hoe ezaka manitsy tena ho azy izany le ataontsika hoe système le ao amin'ilay fitantanana an'ilay firenena. Rehefa misy mandringa dia misy olom-pirenena maromaro izay mijoro a, miombona hoe miaraka teny a, manitsy n'izay zavatra tsy mety izay. Dia zava-dehibe ny fisian'izay mba hifandanja izany a le fahefana misy. Dia ny zava-dehibe ihany koa ny toeram-panao gazety satria ahafahana mampita ny afatra. Zava-dehibe ho anay mpanao gazety tokoa moa izao atrikasa izao satria ahafahana manentana ny mpiarabelona ihany koa hoe ahoana marina moa izany hoe fitantanana ao anatin'ny mangarahara izany iaina ny olom-pirenena tsirairay ao anatin'izay fisitrahana an'izay fangarahrahana izay. Fiaraha-miasa ny mpanao gazety sy ny fiarahamonim-pirenena izay moa izany dia ataoko hoe manatsara kokoa ny fiaraha-miasa hatramin'izay ity fisian'ity atrikasa ity satria efa nisy ihany ny fiaraha-miasa eo mpanao gazety sy ny fiarahamonim-pirenena fa anisan'ny manatsara bebe kokoa an'izay fiaraha-miasa izay ity atrikasa ity. Raha raisiko hoe amin'ny maha olontsotra anahy izany ilaina kokoa an'izay fisiany fangaraharana izay eo amin'ny sehatry ny fitantanana indrindraindrindra ataontsika hoe eny anivon'ny kommune. Nahafahan'ireo vondrona samihafa indrindra fa ny firaisamonim-pirenena sy ny mpanao gazety a na milaza ny zava-misy iainany eo amin'ny mpanatanterahana ny asa ary nahafahana ihany koa mitady vahaolana iarahana ahafahana mifarimbona mba tena ahafahana mampita ny vaovao mikasika ny atao hoe ny zavatra tsara fantatra ny olom-pirenena eo amin'ny mangarahara indrindraindrindra. Izay no mahatena mazava-dehibe azy ity ary dia ao anatin'izay a tokony hisy izany a ny voalohany indrindra ny fahaizan'ny firaisamonim-pirenena aloha mampita izay tsara fantatry ny olom-pirenena rehetra eo amin'izay fangarahrahana indrindra eo amin'ny lafiny tetibola famolavolana tetibola ny lafiny fampiasana ihany koa an'izay vola izay a ao anatin'ny mangarahara ary etsakilany a dia andrasana mpanao gazety ihany koa ny fahaizana mampitany izay vaovao izay ao anatin'ny mangarahara tanteraka ary ho tombontsoan'ny olom-pirenena rehetra. Na izany nantsizany nefa dia afaka misitraka izay tombontsoa iombonana izay ihany koa ny olom-pirenena rehetra. Ankilany ireo mpikarakara sy ny mpampiofana
de samy miezaka ny mba hisiny ny fampitam-baovao ara-potoana sy marina miala amin'ny fitanilanana. Ny tanjona moa zany a dia ny fampandraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny fampandrosoana. Tsy misy fampandrosoana eto raha tsy misy ny mangarara, satria tsy fantatry ny olom-pirenena hoe avy aiza ny vola natanterahana ny fampandrosoana, ahoana ny fomba natanterahana azy. Izay le mangarara hovoizin'ny mpanao gazety, ary eo ihany koa ny fahatsaram-pitantanana bonne gouvernance izay ahafahan'ny olom-pirenena tsirairay avy misitraka amin'izay fampiasana ny volam-panjakana izay. Eo amin'le hoe le plaza vaovao a, misy mitanila na mifitondrana na ny mitanila amin'ny mpanohatra ny fitondrana zany, dia anisan'ny sakana zany zay a ahafahana manentana andray olom-pirenena andray andraikitra zay. Dia izay zany a no ny fampiresahana teto. Eo ihany koa ny tahotra sy ny tsindry samihafa hoe raha mamoaka vaovao a tsy tena tsy fantatra ny fahamarinany a, dia eo zany le risika isan-karazany. Dia izay hatrany zany a no ifampiresahan'ny firaisamonim-pirenena sy ny asa fanaovan-gazety, dia ahafahana manatsara ny fiaraha-miasa amin'ny manaraka. Zon'ny olom-pirenena ny mahafantatra ny fomba fitantanana ny vola miditra amin'ireny biraom-panjakana ireny miainga eny fotony. Tsy tokony ho fotoana ary naoviana tsy tokony ho fotoana le izy na eny anivon'ny faritra zany, distrika sy ny sisa, satria manana zo afantatra ny zava-misy ny tsirairay ary manana zo horaisina ampanajana sy ampitoniana ihany koa, satria misy olona mandeha miditra ny anatin'ireny birao ireny matahotra noho izay fandraisana izay. Manantena zany fa hiatsara izay fomba fandraisana ny anivon'ny servisy publika izay. Tena zoany tokoa satria izy entanintsika amin'ny fandoavan-ketra. Misy kampanina fandoavan-ketra foana isan-taona, dia tokony hampafantarina azy mazava tsara hoe atao inona sy inona moa ireny vola nalaina tamin'ireny a, ary indrindraindrindra tokony hampafantarina azy hoe nandaniana an'ilay vola no takiana taminy. Efa andron'ny mangarahara sy ny fanjakana tsaratantany tsika izao, dia tokony ho tsisy atahotra miditra birao intsony tsika, satria efa omena fahalalahantsika izany a mandray andraikitra sy mitaky ny zoantsika. Ho antsika olom-pirenena ary indrindra ho antsika lazaina hoe no nampindramina fahefana ka mitarika na eo anivon'ny sehatra nasionaly na eny fotony, mba tsy hisy ny tahotra na atao hoe aiay a eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka, dia izao ihany asio ny mangarahara ary tsy misy akoatra ny fifampiresahana sy ny filazana marina izay tokony ho anjara toerany tsirairay isan-tsehatra. Eny amin'ny biraom-panjakana misy ilay lazaintsika hoe standard de service, rehefa mipetraka mazava tsara ireo vola alohany rehetra rehefa hiditra eny amin'ny birao izy a, ka fantany avy eo hoe ireny vola ireny misy tatitra ny fampiasana azy, dia mora tsisy ihany olona mandoa an'ilay tokony ho anjarany a, ary isika izay atao hoe mpandrindra sy mpitarika ihany koa manao an'ilay tamberina andraikitra ho fantatry ny vahoaka, dia mino a fa iena ilay elanelana sy ilay atao hoe tahotra misy eo amin'ilay atao hoe mpitondra sy ny vahoaka na tompona andraikitra isan'ambaratongany. Noho izany, tsy ny mpanao gazety ihany fa ny olom-pirenena tsakanavaka izay li dia afaka manantona ny biraon'ny firaisamonim-pirenena avokoa.